Ny fiarahabana feno ho antsika mianakavy a, arahabaina tsy maty fo aman'aina tsika, dia mifanena tsy mifankahita ary miresaka eto amin'ity fandaharana Torakea mandeha amin'ny Facebook ity amin'ny pejin'ny Torakea. Nefa ny zava-baovao indray a, mandeha YouTube koa izy ity a, fa amin'ny pejin'ny Nirimage indray. Ao amin'ny Nirimage nareo hijery azy amin'ny YouTube fa mandeha mivantana eo izy ity. Itsika moa zany miezaka foana manitatra dia miezaka koa mba mitondra zavatra vaovao. Amin'ity indray mitoraka ity a, Dia mitondra zava-baovao zay. Inona tsinona hozy izy nareo a? Hiteny zavatra eto aho dia henoy tsara ilay zavatra lazaiko a, fa asiana fanontaniana mety ahazoantsika fanomezana ho an'izay mamaly. Tsotra kely le lalao ataontsika, misy fant- misy resaka ataoko aho mikasika an'ireo tolotra amin'ny Telma ireo a, dia mametra-panontaniana ka ny fanontaniana roa aloha no apetrako amin'ity, ny roa indray rehefa avy eo a, ary ny anankiray farany a apetrako amin'ny farany. Dia tsotra kely rehefa mamaly azy nareo a, asianareo an'le laharan'le fanontaniana napetrako le izy, raha le fanontaniana ray le un no valianareo a, de ataovy hoe un, de ataovy eo ny anaranareo a, de ataovy eo a ny numéro an'ny finday anareo a, de le valiny. Ao a, mazava zany. Reto ary aloha zany le fanazavana. Misy karazany telo a ny, henoy tsara hoa a, karazany telo a ny telma net. Eo ny tel- ny on day a, ny On, on, on week ary ny on month. Averiko a, misy karazany telo ny tolotra amin'ny Telmanet dia ny one day, ny one week ary ny one month. Dia fanta- ny fanazavana faharoa de reto zany, de reto izy te karazany tolotra telo reo a, voalohany a ny Telma net one week, misy karazany telo ndray izy io, dia ny anankiray a maharitra fito andro na une semaine de zay le atao hoe telmanet one week 250 mega amin'ny vidiny 3000 ariary, zay ny voalohany. Raha hanao an'io izy io de code-ny izy io a dièse 322 étoile 70 dièse, dièse 322 étoile 70 dièse. Ny faharoa ny telmanet one week 500 mega, io ndray 5000 ariary, 500 mega io a, dia cinq 5000 ariary io. De fanaovana an'izy io a, dièse a, 322 étoile 71 dièse, dièse 322 étoile 71 dièse. De ny telmanet one week kosa mahazo un giga 500 ianao, un giga 500, 5000 ariary io. Ahoana indray fanaovana an'io? Dièse a, 322 étoile 73 dièse, dièse 322 étoile 73 dièse. Dia misy le tolotra faharoa natao hoe Telmanet one month, indr- io zy- io indray dia misy karazany efatra, maharitra ray volana. Heno tsara nareo a! Ny Telmanet one month un giga dia 15 000 ariary, dièse 322 étoile 80 fanaovana anazy io a, de faranana amy dièse. Ny Telmanet one month kosa trois giga mihitsy io a, 25 000 ariary io a, fomba fanaovana an'io a, dièse 322 étoile 70 dièse. Zay, zay zany a ireo a karazany one week, one day a, one day zany moa zany ray andro zany mana- mazava loatra. Dia zao am'izay arana ny fanontaniana anankiroa. Averiko ihany a, asivo laharana, ohatran'ny hoe fanontaniana numéro un sy fanontaniana numéro deux a, de soratanao a ny anaranao a feno a, de numéro téléphone anao a, de ny valin'le fanontaniana. Eo am'izay ara le izy. Ty ara ny fanontaniana voalohany, numéro un. Tolotra internety Telma amin'ny sariny 3000 ariary. Ohatry ny ahoana ny valide- validité-any? Herinandro, izany hoe 7 andro, validité-any 7 andro, ny kôdy, dray, andraso aloha. Tolotra ny fanontaniana voalohany, tolotra internet Telma amin'ny sariny 3000 ariary. Ohatry ny ahoana ny validité-any, de inona ny code d'inscription-any? Zay ny fanta- averiko a fanontaniana voalohany, Telma anankiray ty. Tolotra internet Telma amin'ny sarany 3000 ariary. Inona izy io a? Ohatry ny ahoana ny validité-any ary ahoana ny code ny inscription-any? Zay a. Fanontaniana faharoa. Tolotra internet Telma amin'ny sariny 5000 ariary. Ohatry ny ahoana ny validité-any de inona ny code-ny? Zay le fanontaniana ray sy roa a. Haingakaingana mamaly azy. Mbola teneniko any amin'ny farany hoe inona ny fanomezana azo. Fanontaniana voalohany sy faharoa. Apetrako ireo avy any fanontaniana manaraka fa eo aloha nareo haingana haingana valiana ao anatin'ny pejin'ny torake izy io. Any an! Aha. Dia na dia izany na tsy izany ara dia adidy angambany ary zo sy andraikitra ny mampahatsiahy antsika fa mbola eo anivontsika eo ny aretina, aza adino foana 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 fa manjary lasa varimbariana tsika izao an, ny geste barrière rehetra rehetra, ny manao masque, fanasana tanana, ny elanelana, fa ohatran'ny lasa variana loatra isika satria misokatra daholo ny zavatra rehetra, ny fiara zotram-piaramanidina, ny fampisehoana, ny ireo karazana foara sy ny rehetra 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 misokatra daholo an, aleo mailo ihany aloha, dia ny olona ampitandremana mantsy an no mety kokoa dia mandray ny tandrifiny azy amin'ny fandraisana andraikitra rehetra rehetra tsika mianakavy. Dia izay no ela tompoko lahy sy tompoko vavy fa ndao hanaraka an'ireto sketch ireto ary tsika. Ndao ary! Likeo, commenteo sy adoreo ny Tolake miaraka amin'ny Facebook. Atolotry Nirimage ho anao. Tolakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Eh lisany, lisany reto. Aty, aty azafady. Ah chef. Zao ah. Ay chef. Am'izao fahatongavan'ny fetin'ny Paka zao. Afaka daholo zay. De tsy afakafaka zany na de misy ara ny grâce présidentielle. Sady ny grâce koa ne ho an'ny mpanao politika fa tsy ho an'lisany e. Eh, Ah, lisany mpamono olona koa ahoana no afanafana lisany. Ze manam-bola de afaka miantso amin'ny portable Any am ze tsony any ze manambola azo ah iza nandeha voalohany Za chef. Elah zany aiza elah niantso Dia ho aiza hiantso an'iza niantso an'le La Réunion. La Réunion Ah. Firy 262 992 61 38 25. Ray minitra ihany ah. Zay. Un million. Tonga de omeo azy eo. Tonga de omeo azy eo le vola. Ilesy e, ilesy ary tonga de alefa iny e. Ah. Mbola misy sa tsisy? Za chef. Elah. Ya ya. Aiza? Miantso La Réunion. Aiza koa? La Réunion koa. Ohatran'ny mitohy amin'io teo any? Ah, mba lavitra kely. Zaza nanina? Miantso aiza elah? Comores. Firy? Comores. 293 621 48 52 15. Ah, lava koa izy zany. Ya, zegny mila teto. Allô Le duma nganga tsuduru bidini a c'était. Kagagana gyo le mi aja. Eh eh. Eh eh. Plus vite, plus vite. Gongoza, gongoza. Malaky loatra zegny chef. 600 mille. Tonga de omeo azy eo. Ya chef. Mbola misy? Eh, za, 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 za chef. Manambola ianao? Manambola chef. Aiza? Mi, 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 Hiantso aiza? Ambondrombe. Firy? Ambondrombe. Plus 666. Hein? Plus 666. Ah. 666 66. Le alika le alika anao koa chef tsisy anona. Ah, de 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 de, ialahy vao mitetitetiky nivoaka de efa eo lany raisina. Plus 666. Efa vita, efa vita. 666 66. Efa izy io. Efa miantso? Allô? Hainga Ah. Eh. Za ihany ty ka. Za ihany ty ka. Hein. Berlo. Berlo ah hein. Ahoana? Ah ah ka mbô amizao le hein, amizao de mbô mahazo miantso ka. Hein. Eh, i mbola ela be vao afaka aty ko. Hein. Ah, ah salama tsara ka. Hum. Akaiky akaiky. Ah, ah olona manao vakodrazana za mitetehaka zany ah. Ie, veloma ary. Hein. Aa mbola tsy fantatra fa arakaraka izay raha rehefa afaka miantso dia mba miantso e. Eh. Veloma. Ok zay, ok zay, ok zay. Ah. Ok zay. Veloma e. Ie, mampamangy azy eo. Ok zay. Ah, ok zay hono e. Veloma. Sady nen'lah telo minitra. Dia ah? Taiza moa natsola teo? Ambondrombe. Ambondrombe. Ohatr'inona izany? Ah, 90. 90. 90. 90 ariary? Ariary. Ny zalahy teo latsaky ny latsaky ny iray minitra ny un million. Ny le iray 600 000. Ka nenao antso ato amin'ny tanàna ihany. Tanàna iray ihany. Ah, ka tany anana ka ny ambo Ambondrombe. Eny e, nenao nge ato an-tanàna ihany e. Tanàna ihany ahoana? Ray tanàna iray ihany. Tanàna iray ahoana? Dre. Afo be mankany amin'ny afo be ve tsy tanàna iray ihany zany e? Ha? Ato afo be, ary afo be. 90. 90? Tena 90? Ia. Ia. Za tsy manao madinika amin'ity a. Eh, tazomy fa rahampitso indray miantso. Miantso any a. Antso aiza ianao? Ny ny Andramanalina. Aiza? Andramanalina. Ah, efa iny mety. Mety ohatrinona? Ah, mbola tsy fantatro. Any e? Misaotra sefo. Sady averina foana mitovy a. Oh. Ay, afo be aty. Figadrana ve tsy afo be? Mbola misy masaha? Tsisy? Ay. Koboko ianao a. Hmm? Koboko ianao. Fa iza izany e? Koboko ianao e. Fa iza izany? Ahoana? Ato aho. Alazako amin'ny patron anay ianao a. Aoka rangahy fa aza manao an'izany e. Ny saosy. Trano manimba kely. Olona misitrika miafina ko. Ino? Aa! Aa! Tsisy mandray an'iny eo. Za mila mandeha taxi. Ray alina. Ka aza miteny mafy elah. Ohatrinona? Ray alina hoa. Teneno lah moramora. Iny letsy e. Ary aza miteniteny lah. Voaray lah. Zay e. Only the strong survive them said. Weak heart dies in misery. Only the strong survive them saying. I don't wanna die in poverty. Give I, give I, give I all I need ya. Keep me warm, Jaja, you're my sun. Give I, give I, give I all I want right now. Keep me high, Jaja, you're my wine. Chocolate. Koboko indray ianao. Kobo indray ianao. Mba mitenena moramora ianao. 50 000. Ka iny e, ka ianao aza miteny mafy, mitenena moramora ianao. Za mila mandeha taxi. Iny ianao dia mangina ianao. Ary aiza mitabataba. Zay e, zay mandeha. Milay koa zany a. 50 000 isan'andro. Tany tsy mety any zany ka. Mbola manararaotra olona koa aloha zany. Eny e, ka nisy de azoko ne tsy mety ny nataony. Ary eny e, ny azy ve tsy mety de za koa hanaraka ny tsy metiny. Tena tsy mety zany, tena tsy mety. Fona, tsy mety. Hum, aloha koa, iza re? Bopera, bopera, hum, afa-baraka. Pasitera, hum. Président rangaha, iny mba bandibandy iny a! Président! Aleo tena tonga de tonga de kôzy am président, avoakako daholo le izy rehetra rehetra, tsy hanao tsony aho. Président, président. Président! Président! Azafady! Mbola maika ka? Ah, azafady président! Tena azafady! Ahoana zay? Ahoana président? Tena azafady, tena azafady président! Tany amin'ny birao mihitsy aho dia efa hoe lasa ianao dia izay nahatonga nanenjika anao teto fa. Efa ora fisakafoana izao dia. Tena azafady, tena miala tsiny fa hitanao misy zavatra manalokaloka be ny saiko dia tsy mety raha vao tsy teneniko aminao ilay izy e. Tena vetivety fotsiny président azafady e. Nga ilay izy tsy afaka miandry hariva misokatra indray ny birao? Tena aloha tena zao vetivety kely, tsisy roa minitra akoriny. Araka ny fampianarana izay efa nampianarinao moa ilay hoe aza manararaotra olona, aza mampiasa sandry fa ity no miasa fa tsy ity, sy ny fampianarana hoe mifandefitra sy mifanampy sy mivavaka sy ny sisa etsetra dia ny zavatra nitranga moa zany hitanao président, za moa hitanao fa Mila mandeha taxi mody e! Azonao président? Mila mandeha taxi de. An? Mila mandeha taxi mody président de io mantsy no tena. Mila mandeha ta mila mandeha taxi an! Mila mandeha taxi an! Mila mandeha taxi an! An? Ela zay. An? Ay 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 ianao le izy. Ay. First Plus, l'offre all-in-one pour vous un abonnement, appel, data et SMS vers tous les opérateurs et à l'international. À partir de 20 000 ariary TTC seulement. Abonnez-vous en Telma Shop. Aa dia tohizantsika ihany ny fanontaniana an! Averina ihany. Rehefa mamaly ianao an, dia asianao ny laharan'ilay fanontaniana, ohatra ny hoe fanontaniana apetraka izao numéro trois. Dia apetraka hoe numéro trois, dia ataonao ny anaranao an, dia ny numéro an'ny téléphone anao an, dia ny valin'ilay fanontaniana. Fanontaniana numéro numéro trois amin'izay ary izao an, inona ilay tolotra Telma, internet io an, amin'ny sarany dix mille ariary? Ohatrany ahoana ny validité-any a, dia inona ny code de souscription-ny na ny code atao rehefa mampiditra azy? Zay ny fanontaniana fahatelo. Fanontaniana fahefatra, inona, quatrième question zany, inona ilay tolotra Telma amin'ny sarany quinze mille ariary dia ahoana ny validité-any ary ahoana ny code-ny? Le code zany le hoe diezy firy etoile firy de faranana am diezy, zay a! Ao tsara nareo a! De tsy hitazona anareo ela aloha fa tonga de hanaraka ny sketch anakiroa indray itsika de andao hiaraka hitsikitsika ary, ndao ary! Ahoana? Hono ary ity hum? Adiny iray aho mijery an'ilay etsy a. Efa adiny iray. Tsy azoko mihitsy inona ary moa zany tian'ilay atao amin'ity? Andefa afomanga? Dia avy eo lahy mandrefy dia misy ohatr'izao, misy ohatr'izao, tsy haiko, jereo. I- Inona ny tanjon'ny lahy amin'ireo e? Inona? Ha? Dia asiana vy manao ohatr'izao? Sa ahoana? Dalina ange ty. Ay, azoko. Asiana fiankinana dia asiana hanina ohatr'izao dia asiana tafo dia eo ny makamaka alokaloka. Zao nge le tsy azoko inona ary ty ataony lah. Ay! Asiana voninkazo ma- ma- mandady dia mandray an'itsy. Ah! Ity mampatahotra ahy lah. Tsy azoko. azoko mihitsy le izy. Raha raha ohatra hoe Ok, zavatra kely, ok, zavatra kely ohatran'iny fotsiny dia efa mahatonga an'lah alefa ary amin'ny 18 kilometatra ary, ary amin'ny adala. Atao inona hoa ty? Ici, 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 pouf! Azafady. Ici, ici, pouf! Ici, ici, pouf! Inona zao ny dikan'izany inona? Ici, ici, bouf! Ici, ici, inona ny dikan'izany? Tegna tsy azon'ny lahy mihitsy ny Ka ahoana moa ny azahoako an'izany e? Ha? Tsy ho azon'ny lahy ary tegna tsy ho azon'ny lahy mihitsy. Io ange samy manana ny azy aby ny olona. Itambaran'ny biby sy ny olombelona zao le rehefa manao an'izao le mihenjagna be igny de maneno, na hatramin'ny alika aza de maneno. Igny zao zay ny feony zay le manao an'izao zay. De ninahy zao le manao an'izao igny zay ny feony. Atsia atsia bouf, atsia atsia bouf. Ary raha ohatra zany lohaly kely any reraka de hanao an'izao elah de inona ndray feony? Misy feony koa? Hafa, aka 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 aka. Aka tsa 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 tsa. Tsy ho azon'ny lahy mihitsy ny raha tiako atao. Reto izao izy efatra ireto dia fiarovana ny voay sy akatra eto amin'ity tanànako ity. Elah hoa a, raha ataoko elah hoe adala, mety ho tezitra. Tezitra mihitsy aho raha ataonao adala. Fa tsy adala mihitsy aho fa lazaiko an'lah, averiko amin'lah. Ireto raha mena sy fotsy efatra ireto no miharo an'ity tanànako ity tsy hidiran'ny voay. Tsy azoko mihitsy. Ahoana moa lesy no hahatongavan'ny voay aty? A? Azo, tsy azoko mihitsy. Tsy ho tonga eo mihitsy nge voay e! Hitanao izany? Efa tsy ho avy eo mihitsy ny voay vao mahita an'io. Anao ihany izaho io nefa namaly azy. Tsy ho avy eo mihitsy ny voay vao mahita an'io. Noana. Noana lesy ah. Elah tsy hita zay adiny lako noana noana ny lany iny. Ka noana. Reny zavatra efa vola be aminy sakosy mihitsy no tokony ho azo tamin'ireny fa tsy ianao miana any ianao. Le rangahy efa miteny hoe mibata an'ireto ozy izy. Entana kely tsisy dikany ange ireny e. Fa le izy ozy izy entana sarobidy tsy azo atotona. Za tsy afaka mieritreritra mihitsy aho rehefa noana ny kiboko. Zay le teny malagasy hoe rehefa noana ny kibo mivezivezy ny fanahy. Ka ianao miana any ianao. Noana e. Noana e. Mangina letsy fa za zao fa hiezaky ny hatory aloha. Noana e. Mangina rangahy ianao fa za Noana e. Noana be e. Alty, hono alty. Elah moa misy fady? Tsy fady kisoa elah? Mihinana maloto ihany ny fady a. Tsy fady saka elah? Ah. Andao ity hisambotra saka. Ah. Za teneniko amlah fa n'inon'inona tonga eo hohaniko daholo le efa azo hohanina. Noana. Na alika ara. Hohaniko daholo hoa. Miala izy zany entrecôte-na alika zany mety tena alika sy voanjobory. Lasopy tongotr'alika. Éviter. Ary rambon'alika sy voamadio. Elah letsy efa noana be zao nisy mbola rambon'alika sy voamadilo. Fa elah, Olite, za le tena nahita hevitra. Elah mahasahy mihinan'olona? Hohaniko ato. Hohaniko ato. Tena mahasahy mihinan'olona? Hohaniko. Ohatray. Ohatray. Ino? Io letsy e. Inona pizza io e? Ohatray. Andao hikomandy pizza. Manam-bola hividianana pizza ve lesy tsy efa mividy zavatra hafa tariva ialahy ve mitapy a? Tsy azony. Mahasahy mihinan'olona ialahy? Ohatray. Inona nidiran'ny pizza amin'ny mihinan'olona? Commande pizza nga tsy hitan'lah io hoe commande io hoe de manatitra izy. Ein de maninona? Ka za mbola Aiza ny vola? Mbola manana crédit kely aho letsy a. De commandena le pizza de rehefa tonga aty le pizza nga tsy nga hihinana an'le pizza elah hihinan'olona ko. de le olona no tonga de de iny no hoanintsika. Elah ve mitapy e? Tonga eo ve lesy le pizza de le tsy le pizza no hoanina fa le olona indray no hoanina ve elah ve adala e? Angaha lah manam-bola hividianana pizza? Ha? Elah angaha manam-bola hividianana an'le pizza? Rehefa tonga eo le olona de le olona no petafana de hoanina. Hamono olona zany? Ah, fa angaha vonoina le olona, le tanany iny fotsiny alaina, iny de tapahana. De iny no atonontsika eto de hoanintsika. De an'lah zany le tanana fa. An'lah le tana, elah miteny hoe mahasahy mihinana olona ve elah, an'lah le tanana de anah le pizza. Eny ozy izy elah ze tonga eo de hoaniko. De an'lah zany le olona, le tanan'olona. An'lah le tanana de anah le pizza. Mpaninona raha hoan'lah le tanany de anah le pizza. Ka raha hoan'lah le tanany de anah le pizza. Hoan'lah le pizza. De zaraina zany. Samy Za mihinana pizza. antsasatsasany. Za tsy hinana Antsasany antsasany. Za tsy hinana olona zany ve lah mihinana de pizza. Le misy fro io misy fromage. Aiaiaiai. Misy crevette. Pizza. Ah pizza. Hitako ny lalana hoe akaiky io e! Courage lah e! Zao lesy hiverina ah! Efa aloha e, efa aloha ao e, oui. Eh Ben a! Lavitra loatra efa maizina ny andro! Ao lesy Ben a! Tragno mazava misy jiro. Aty akoho daholo, haingana lesy e! Izy ireo. Mandroso aty amin'ny mazava. Ary mazava be ato aminareo eh! Normal zany fa iaho mampiasa mibaliaka home 600. Home 600, jiro ahantona roa, jiro tube roa ary jiro misy détecteur de mouvement iray. Ary mbola misy fahitalavitra 32 pouces HD koa an! Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Zay le siokantsika zay ka. Ity tonga de alefako ny fanontaniana fahadimy aloha de rehefa avy eo miteny zavatra hafa. Fanontaniana fahadimy, cinquième question dia zao, inona ilay tolotra internet telma amin'ny sarany 25 mille ariary? Ahoana ny validité-ny a, de ahoana ny code-ny? Le code a le hoe diezy a manano manano étoile manano manano ein. Averiko daholo izy dimy arany. Ataoko haingankaingana kely a, mihaino tsara nareo. Fanontaniana voalohany dia manao hoe inona ilay tolotra telma amin'ny sarany 3000 ariary, ahoana ny validité-any ary ahoana ny code-ny? Fanontaniana faharoa, inona ilay tolotra telma amin'ny sarany 5000 ariary, ahoana ny validité-any ary ny code-ny? Ny fanontaniana fahatelo a, inona ilay tolotra telma amin'ny sariny dix mille ariary, ahoana ny validité-ny, dia ahoana ny code-ny? Fanontaniana fahefatra, inona ilay tolotra internet telma amin'ny sariny quinze mille ariary, ahoana ny validité-ny, dia ahoana ny code-ny? Fanontaniana fahadimy farany a, inona ilay tolotra telma amin'ny sariny vingt cinq mille ariary, telma net io a, internet, dia ahoana ny validité-ny, dia inona ny code-ny? Zay le fanontaniana anankidimy de averiko ihany a, soratanao le fanontaniana zay valianao na un na deux na trois na quatre na cinq, ataonao le numéro hoe un ohatra de ny anaranao a, numéro téléphone anao a, de le valiny, zay a, zay, anaranao a, numéro téléphone anao a, de valiny a, fa aloavana amin'ilay valim-panontaniana. Misy loka maro ho zaraina amin'io a, raha ohatra ianao le voafidy a ka nahazo an'ilay izy a de omena anao io tolotra io, omena anao io a. Sady milalao tsika dia mba mahafinaritra mandray anjara an'izay mba ovaovaina ilay zavatra rehetra rehetra ato amin'ity torake mandeha amin'ny Facebook amin'ny pejin'ny torake sy mandeha amin'ny pejin'ny adray amin'ny Nirimage ao amin'ny YouTube dia mamaly ianao a dia amin'ny alatsinainy a tenenina ny valiny hoe iza avy ireo nahazo a dia fahafinaretana foana ny iarahana dia mirary a faran'ny herinandro a mahafinaritra ho antsika rehetra rehetra ary mirary koa raha mirary a ny fe- atao hoe fety moa zany le izy e fankalazana ny fetin'ny olomasina amin'ny alatsinainy a isika rehetra de mi- mirotsaka amin'ny vacances izao ny ankizy a mamiditra amin'ny fahafito na fahavalo volana novambra zareo nefany a ny zareo mianatra amin'ny sekoly frantsay a de miditra indray izy zareo zao Dia tsy mitovitovy eo fa mifanarakaraka eo ihany daholo izy mianakavy a, fa averina ihany ny fampitandremana. Tonga mantsy izao vaksiny nisy ity 336 000 Jensen izay tonga tamin'ny alatsinainy a, fanampin'izay efa nananantsika teo dia mampirisika foana izay a, rehefa tapa-kevitra ianao manaova vaksiny a, fa ny olona manao vaksiny dia tsy azon'ny forme grave intsony mihitsy aloha fa mety mbola mety ho voa ihany koa ohatran'ny zavatra rehetrarehetra ihany io fa mety ho porteur ihany koa. Zany rehetra rehetra zany hanainganantsika rehetra foana anao ny geste barrière zay mety rehetra rehetra dia. Mametraka veloma finaritra ho antsika mianakavy a, mahazoa torimaso mamy a, dia mahazoa maraim-baovao ihany koa, ho lavitra ny aretina fa tandremo nefa mahafaty io! Mahafaty io a! Dia veloma tompoko. Manam-peo anie.